Fananana iray, Trano sady ora. Malagasy ô, andeha hifankatia, ho mpirahalahy, neny iray tampo, neny mifankahala, tany sanatria, teny iray tokoa ny saina sy ny fo. Mitsangàna ry tanora, mitsangàna fa tsy manana ahiahy. Izao no andro, izao ny ora, mijoro sahy tokoa lehilahy. Mitsangàna ry tanora, mitsangàna fa tsy manana ahiahy. Izao no andro, izao ny ora, mijoro sahy tokoa lehilahy. Foana. Zao an! Tsika raha vory eto marobe dia satria tonga saina daholo ny gasy. Ary tena mahafaly anah zany zavatra zany satria ela izay namoazana ny Malagasy izay hoe tsy mety ry reto io an! Tsy mety io mpitondra tsy maty maloto io. Tsy mety io kolikoly io. Ny mahatonga ny jiro tapaka, ny mahatonga ny rano tsy misy dia satria hohanina fotsiny ny volam-panjakana. Vao eo vao eo aho zao no notenenin'ny namana hoe 450 millions de dollars de dette uniquement pour la Jirama sur la tête de nos enfants. Iza no handoa an'izany rehefa vita ny mandat-ny? Tsika mianakavy sy ny zanatsika amin'ny fomba ahoana? Izy amin'io mamoaka mamoaka vola tsy an-kijanona any Diego, any Morondava, avy amin'ny banque centrale, dia tsika hono ny handoa anazy? Non, ça va pas la tête! Amin'ny fomba ahoana? Amin'ny fomba ahoana nanaovantsika an'izany? Vola angalarinareo, vola angalarin'ny zareo dia tsika ny handoa azy? Isika anefa anaty maizina. Hainareo hoe ataony inona io vola io? Hamoretana antsika. Ny nanaovany an'io vola io dia hamoretana antsika. Payer-n'ny milisy, payer-n'ny gendarme, payer-n'ny G6, mbola misy mercenaires koa ataony mitifitra amin'ny zanatsika. Karine zao ao anatin'ny GZ Madagascar, ao anatin'ny tolom-bahoaka, voa eo amin'ny lohany maratra be any amin'ny hopitaly izy zao. Karine izay hitantsika mitondra ny teny GZ iny. Maratra izy. Ahoana moa ny tifirinao ny lohan'ilay zanak'olona? Fa maninona? Assassin! Voleur! Dikan'izay. Dikan'izay dégage. Izao an. Tsika manko an lazaina foana. Dégage moa dia ahoana? Dégage moa zany dia dia eritreretinareo hoe miala i Rajoelina dia ampidirina eo Rakoto dia Rakoto mais non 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 non. Tsarainy Rajoelina. Rehefa miala Rajoelina dia miala daholo ny olona izay rehetra miaraka aminazy eo y compris Miala Rajoelina. Miala bomba. Samborina Ravatomanga. Samborina daholo e. Miala koa BM. Samborina bomba. BM koa miala. Samborina Miala koa Lalatiana. BM. Samborina. Avoakantsika daholo ny gadra politika. Hey! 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 Asiantsika vehivavy aletsefa. Hey! Normalement tsisy vehivavy migadra. Fa asiantsika manokana ho an'i Lalatiana sy Lalakotomanga. Sao dia balina populaire e. Volamena tsy an-kijanona dia mbola manakarama TMH amin'izao tsika miteny izao. Hanapotehana sy handoroana ny fananan'ny Malagasy. Jereo fa zareo a, tsy misy voakitika ny fananany satria tsika pacifique. Tsika anie chou fleur e. Tsika fa tsika mahay mitabataba fotsiny. Fa zareo raha handoro, raha hanapotika, raha hamono. Fa izao, tsika maro an'isa. Tsika maro an'isa. Ka. izao. Fatigué avant nous. Miala mihitsy. Ouais! Ça chauffe! Zao a, oui, anao mpambany. Voilà. Zao, zany daholo ny zavatra misy ao. Volamena galarina, tanin'olona galarina, diamant any Diego galarina. Diego zany a. Ny manan-karena Madagasikara, tsy mila mitrosa intsony Madagasikara. Marina zany, fa maninona tsika mbola ampitrosaina? Satria angalariny zareo fotsiny le vola trosaina. Fa izao, inona no apetrakitsika eo? Tsy misy hoe chaise vide eo, fa ny apetraka eo dia mipetraka aloha hoe impunité stop. Mijanona hatreo zany impunité zany. Izay mahatonga an-dRajoelina tsy mahazo mijanona eo sy ny forongony satria sady assassin, voleur, menteur ary génocidaire. Ouais! Miala tsiny aho hangataka kely a hihoatra an'ilay 3 minitra satria novonoina amin'ny Malagasy. Dia ny zavatra apetraka eo dia démocratie du peuple. Le peuple peut choisir qui il met là et qui ne veut plus mettre là. Zany hoe zay olona apetrakitsika eo zany a dia azontsika sorona koa rehefa tsy raha manao ny tsy mety. Zay mihitsy e. Tsy vitan'izay. Ouais. Tsy vitan'izay. On va remettre la peine de mort ho an'ny dirigeant zay mbola mamono olona. Ouais! Ouais! On va les condamner à mort. Mety teniny eo an'io hoe ah, mais qu'est-ce qu'elle dit, la dame? Oui, parce que là on meurt, la gueule ouverte, et vous faites rien. Vous faites rien. Donc nous, si on arrive là, on va faire la peine de mort pour les dirigeants qui nous ont tués. Mazava ve? Mazava e! Ouais! Ataovy amin'ny teny anglisy raha tsy hay fa izahay maty, on crève la gueule ouverte, tsisy jiro, tsisy rano, may ny entanay, maty ny zanakay, nefa zay avelan'ny zareo eo, mbola omeny vola ihany koa le olona ho angalarina. Amin'ny fomba ahoana ny anekena zany? Tsy azo ekeny zany. Et là, une dernière chose, hitanareo le tany Ambohimalaza. Qu'est-ce qui s'est passé à Ambohimalaza? C'était un attentat perpétré par le gouvernement sur des jeunes. Novonoina tompoko jeune atsika. C'était un jeunocide, pas un génocide, un jeunocide. Novonoina daholo a ireo jeune eritrerina amintsika. Nanandramany zareo an'izany hoe botulisme de guerre. Nandramany le izy hoe ohatrany ahoana raha misakafo adiny firy dia mitsitra. Nandramany le izy ohatrany ahoana raha atao amin'ny rano, atao amin'ny toaka, atao amin'ny divay. Dia nijerevany hoe adiny firy dia mitsitra. Le natao tamin'ny toaka sy tamin'ny divay a teo dia maty. Nandramany koa hoe nalefany piany zareo ny jiro a dia nalefany a tamin'ny inhalation le izy, nisy gaz nandeha tao, dia firy adiny 1 après dia nitsitra daholo koa ny ankizy. Nanaovany zareo attentat reo zanaka malagasy reo, dia rehefa avy eo ils les ont laissé crever. Dia rehefa niteny izahay a tamin'ny volana mi juillet hoeto any an-dafy ireo ankizy ireo atao Evasanina, dia tonga dia ny ampitsony iny a sitrana daholo ny ankizy satria nomeny zareo an'le antidote. Izy ihany no manam-pozina dia izy ihany manome an'le antidote. Dia izahay mijery à gauche, à droite, iny ty kay zareo anaovana expérience attentat bio chimique zanatsika. Assassin! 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 Dia rehefa Oli! Assassin! Assassin! Izany ilazako anareo hoe inona natao Nations Unies manoloana zao zavatra mahazo antsika izao. Zanatsika tsy olona 34 ihany maty any tamin'iny Ambohimalaza iny, fa misy olona be dia be maty tany an-tranony, nisotro divay, nitondrana sakafo, dia maty tany, tsy tonga tany amin'ny hôpitaly akory. Efa ho 100 mahery ny maty tamin'iny, maty tamin'ny expérience natao zareo io. Ary est-ce que c'est normal ve les complots du silence nataon'ireo dokotera tamin'ny HJRA, OMI, Clinique des Sœurs ary FLM? Satria ireo nandray marary a dia nitenena hoe aza misy mamoaka hoe inona le nahafaty an'ireo olo ireo. Ce n'est pas normal. Nalefany tany Maurice. Rehefa nalefa tany Maurice amin'izay ireo ankizy anankidimy notsaboina, dia nafeninay ny hôpitaly nidiran'ny zareo pour qu'ils ne le sachent pas jusqu'au dernier moment hoe ity efa vita ny examen, izay vao fantatry zareo aiza le hôpitaly. Dia rehefa nahazo an'le valin'ny examen izay vao niteny hoe, izay vao hitan'ny zareo hoe io, dia mbola nandefasany olona ihany tany naka numéro-n'ireo ankizy ireo. Dia avy eo, vetivetika akia, rehefa avy eo an, notadiavin'ireo ankizy ireo fa nalefanay nody any Madagasikara faran'izay haingana satria sanatria an'izany manimanina any Maurice ireo an, dia izahay indray no lazaina fa naninona azy. Fa ny hôpitaly ao Maurice tompoko dia afaka mi-certifier an'izany fa hozy izy hoe botulisme de guerre. Bio, bio, ah, bioterrorisme nahazo an'ireo ankizy ireo an, ary arme chimique io bio, io botulisme de guerre io an, ary ministère ny défense ana pays ihany no manana an'io toxine io an sy ny anti toxine. Dikan'izay izany an, tsisy niniana azontsika atao fa dia miandry, heureusement efa nomen'ny zareo ireo ankizy le, le, le narary farany tao an, satria nataotra mafy izy le hoe ho avoaka le. Le le marary tsy haiko 18 tao amin'ny hopitaly an dia mody nomen zareo dia gaga tsika hoe tonga dia sitrana be tampoka daholo satria namen zareo an'ilay antitoxine. Zay zany tiako tenena fa misaotra betsaka indrindra tamin'izay fotoana lava be zay. Aleo io zazakely io mba eo. Aleo io Christian, Christian. Ny zazakely hiteny eto mba ho henonareo ny entiny. Alefaso ty téléphone, téléphone tsy. Fotsy, Mialy, Rajoelina. Tu peux répéter? Fotsy, Mialy, Rajoelina. Miala Rajoelina. Rajoelina. Ouais! Rajoelina. Rajoelina. Répète. Rajoelina. Mialy, Rajoelina. Ouais! Encore, encore, encore. Mialy, Rajoelina. Ouais! C'est bon. Mialy, Rajoelina. Mialy Rajoel! Mialy Rajoel! Mialy Rajoel! Mialy Rajoel! Mialy Rajoel! Mialy Rajoel! C'est bon ma chérie, c'est bon, c'est bon. Relève assurée. Anaky! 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 Atamaro! Anarany! Ah, verenty zany ka. Andriamandiary. Lamako! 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 Avereno! Avereno! Pa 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 pa. Pa. Ensemble. Oh. Quoi? C'est quoi ça? Marina zany e! Manao ahoana tompoko? Ouais! Dia zareo enjera dia nareo anontaniako kely mety ve zao mouvement tsika marina fa hoe nous sommes, c'est un mouvement pacifique, nefa dia tena vonony zareo tsirairay tanora ny Madagasikara, dia rovintsika vao hoe andao amizay ary zao ny solution, mila solution aingana qui dégage au plus vite, qui dégage au plus vite. Inona ny atao, inona ny solution? Mila miteny zay solution daholo tompoko a, fa tena tsy rariny zao mahazo atsika zao, ary milaza ny ONU manampy atsika fa rovina ny valiny a, dia ho faty daholo zany Madagasikara rehetrarehetra, ny Malagasy rehetrarehetra, satria ny Malagasy tsy manana, ny Malagasy tsy tia miady, ny Malagasy manaja ny maha olombelona, fa ny olona mitondra ao tsisy maha olombelona azy, olona mety zay zavatra tokony anontaniana kely a, sao de efa olona tsy mety ny ao andohany ao a, fa de hoe olona tsy mety tsika. Mpamono olona. Efa mpamono olona no zany ilay izy eny, efa mpamono olona e. Fa sao dia olona marary saina. Robot iny e, robot. Tena amezany ve? Marary e. Marary e. Aoka re, tompoko. Megava e. Inona ny solution? Inona ny solution? Miala. Miala. Il faut trouver la solution pour l'enlever de là parce qu'il est bien entouré. Miala. C'est tout. Ils ont appelé son copain Macron, il va les chercher. Zany a. Mazava ve le message tout? Inona le message nefa? Miala. Démission Rajoel, démission Rajoel, démission Rajoel, démission Rajoel. Manararaotra kely aho satria tazana ato ny namana tarake tamin'ny voalohany, tamin'ny teny fampidirana tamin'ny voalohany a, dia tonga eto ny namantsika ao amin'ny mpanao gazety aty ivelany. Dia izao zany a, mamelà anareo indray a hiverina hamerina indray a ny efa nilazana tamin'ny voalohany, fa mety mbola nisy tsy naresika dia tsy maninona izany, fa indrindra indrindra ho an'ireto namana mpanao gazety no anton'izao famerenana izao zavatra lazaina izao. Andry Rajoelina et ses collabos ont œuvré pour nous diviser, pour nous semer que des mensonges comme d'habitude. Ne nous laissons pas faire avec ces moyens pitoyables, car c'est l'union qui fait la force. Ny firaisankina no hery, ny firaisankina no hery. Nous avons aperçu les différents communiqués de la communauté internationale. Notre réponse est simple. Rajoelina doit démissionner. Avant toute négociation possible. Rajoelina doit démissionner avant toute négociation possible, ainsi que ses collabos qui ont amplement participé au pillage massif de Madagascar et qui ont surtout contribué pour faire souffrir la majorité de la population malagasy. Halte à la violence sous toutes les formes. En conséquence, nous saisirons les juridictions compétentes sur le plan national à Madagascar et plus particulièrement la Cour pénale internationale pour dénoncer et poursuivre les crimes contre l'humanité, pouvant aller jusqu'au génocide commis par Rajoel et les personnes agissant sous son autorité et sur son instruction. Pour cela, nous appelons toutes celles et ceux qui disposent des preuves, photos, vidéos, enregistrements audio, ainsi que des témoignages, à les mettre à disposition en complément de celles que nous détenons déjà. Merci, merci, Miala Rajoel, démission de Rajoel. Za tsy dia tena mahay miteny be, fa ao anaty Facebook ihany aho no mitantana. Dia zao ny anahy tsotra ihany a, dia resaka abus de pouvoir any amintsika zany tena tsy rano intsony. Dia zareo daholo ny ao ambadiky reny fanapotehana rehetrarehetra reny a, fa mody ataony famadika le izy. Dia tsy manaiky hatramin'ny farany tsika, ny harena Lalatiana be molotra alaina daholo. Rehefa tonga ny fotoana dia hidirany sisintany, dia tsisy miala io, fa ohatry ny teny Fanirisoa hoe any tsy afa daholo ny vehivavy a. Dia izao fahorian'ny gasy rehetrarehetra zao misy farany a, fanambanimbaniana antsika rehetrarehetra zao misy farany a. Ampy zay, miala Rajoel, miala Rajoel. Tsy misy a arrangement, tsy misy a hoe atsona ny Gen Z a, atsona mpianatra Ankatso a, tsy misy. Miala Rajoel, miala, miala, miala Rajoel, miala, fa tsy hoe miala Rajoel izy roa mitambatra, miala Rajoel. Androany e naheno a dadan-dRajoel hono ny teny fa hoe tsy miala eo zany izy, fa izy hono iza no hiteny an'izany zavatra izany? Anazy nga Madagasikara? Tsy anao Madagasikara rangahy a. Avereno 73 kilo naondranao aloha déjà, avy eo a miala ny zanakao, satria tsisy tombontsoanay vahoaka, mijaly ny vahoaka. Zay ny azoko tenenina. Misy zavatra mbola tsy voateny a ho teneniko aminareo to, zavatra tsy voateny. Zanaky Rajoelina dia mianatra soa 450 000 euros zanaky ny anankiray. Dia zay zany anankiray aloha. Faharoa, ny karana tena manosika anazy ao an, an'i Andry Rajoelina, dia io téléphone Yas iny anankiray an, dia ny Orange ny anankiray. Manarakaraka izany an, ny Vatomandry. Tiako tenenina aminareo hoe tokony ary koa i Quincaillerie 2000. Ireo karana rehetra rehetra ireo an, i Asen, ireo no tena manampy anazy. Dia zay mahatonga anazy an, mifikitra eo amin'io.